Ja, ik heb een beetje de van een beetje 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 Miarabanao mbola tiana miarabanao Norbert. Aia. Miarabanao zany andriamatonotra le tongeto a isan'ny zava-dehibe tokoa no resahantsika eto androany satria sambany nareo tao amin'ny tafita vao niakatra teto satria ny mpanao fanatanjahantena indrindra ireo federasiona dia mitodika any aminareo hatrany. Fanontaniana voalohany a tsara zavaina angamba aloha ho an'ny ireo izay mbola tsy mahalala izay indrindra fa na ny ao anatin'ny fanatanjahantena inona moa zany tafita zany? Voalohany indrindra aloha dia misaotra anareo a nanaisanay ho ato amin'ny fandarana mba hitondrana ny fanazavana ny tafita. Inona ny marina moa ny tafita? Inona no ataony? Ny tafita dia sampandraraha anankiray a na fikambanana najoron'ny fanjakana malagasy tamin'ny taona telo amby sivifolo sivanjato sy arivo izay eo ambany fiahiny ministera ny fanatanjahantena sy ny tanora ary fiahiana ara-bola kosa ny ministera ny vola sy ny tetibola. Ny anarana hoe tafita raha lavaina dia hoe tahiry aina ho an'ny fanatanjahantena sy tsinjovana ny tanora. Arak'izany anaran'izany zany a ny asa ataony dia manohana ny tanora sy ny fanatanjahantena. Raha mazavaiko misifisy kokoa dia misy asa roa azoko sokajindra tsara zany a dia ny voalohany a mikasika ny fanohanana ny tanora sy ny fanatanjahantena dia misy programma mazava izay tandrify zany a dia ireo a programma fifaninanana ara-panatanjahantena avolenta tahaka ny lalao iraisam-pireneny zany ny jeu des iles sy jsoi ny jeux africain ny jeu de la francophonie dia eo ihany koa ny fanohanana ny mpanao fanatanjahantena avolenta na leo sportif de haut niveau a amin'ny alalan'ny fédération sportive izay manana ny programma mifanandrify amin'ny politika ny ministera ny fanatanjahantena. Izay indrindra matsy iza ahoana no anavahana an'izay satria matetika amin'iseho foana la misy menimenina atsero hoe ry anona mahazo izay na nyny antsy nahazo ny anay izao fotsiny ny azonay avy any amin'ny tafita saka misy foana izay menimeny fimenomenoma an'izay indraindray. Marina tokoa zany satria rehefa jerena moa ny fanohanana dia misy zay ohatra ny hoe sokajina mahazo a sy tsy mahazo. Misy ny politika mazava ny amin'ny ministera. Ny ministera zany aloha ny tafita aloha zany amin'ireo ambany fiahiny ministera dia miasa miaraka amin'ny ministera foana ny amin'ny fanapa-kevitra fanohanana na tsy ny programma anankiray. Izay politika izay a dia ny ministera no manana efa manana ny fandaminana sy ny fomba fijerina ny programma anasa anankiray na ho an'ny fédération io a na ho an'ireo mpanao fanatanjahantena avolenta ireo dia manapaka ny ministera mpamesosikeviny a mba ho toanany tafita dia eo ny tafita no mijery inona ny fafahany a manampy a na manohana an'ilay fédération. Mikasika an'izay fanohanana ny fédération izay ny fédération na ve mametraka ny hoe ny filany eo anivon'ny ministera na eo anivon'ny tafita hoe izay mila n'ity a fanata anao an'ity ilalao tiana zao dia mamaly an'izay zato isan-jato ve ny tafita? Raha ny fomba fiasa dia tokony isataona ny fédérationna tsirairay a dia mana mitondra ny programma ny eo anivon'ny ministera dia ministera mijery amina programma izay veriny fa ho zaka na tandrifiny la fanohanana azo ny tafita tao. Dia ny fomba fiasa amin'izay indray a mandefa ny fangatahana ny fédération no ministera mame ny heviny ministera mikasika ny anapiana io programma io dia eo ny tafita no mijery indray araka ny tetibola satria tsy maintsy miasa ambonin'ny tetibola voafaritra mialoha zany a ny tafita mba ijerevana hoe inona ny zaka na inona ny tsy zaka. Ny tetibola ny tafita izay ho an'ireo izay tsy manana ihany koa mbola inona ary ny hoe fidiram-bola ho ara ho an'ny tafita amin'izao fotoana izao hatramin'ny atomboany moa izany ka hatramin'izao? Hatramin'ny atomboany tafita moa dia misy ilay atao hoe hetra manokana avy amin'ny sigara sy ny zava-pisotro misy alkôla ary ireo lalao a sokajiana ho isan'ny loka. Ireo zany a ny anankiray izay mampidi-bola ao amin'ny tafita misy arrêté interministériel izay mamaritra an'izay vola raha hetra alaina avy amin'ireo karazany zavatra ireo izay. Eo ihany koa ny fitantanany tafita nyireny fotodrafitrasa tahaka ny hoe palais de sport ny gymnase mba apidi-bola ahafahana mameno an'ilay kitapom-bola ka hanohanana ny
fanatanjahantena ary misy antsoina ny amin'izao fotoana izao ny ezaka izay atao ny tafita mitady fomba fidiram-bola maro samihafa mba hanatevenana izay kitapom-bola izay a mampiasa mpiara-miasa na partenaire isan-karazany mba ho fanaonana andeha sport. Afaka mitaremarika ve ianao ndra matotale hoe ohatrinona izy ataona eo a any atao hoe vola miditra amin'ny tafita dia ohatrinona ihany koa anytetim-bola hozaraina atao hoe tsy hozaraina moa izany fa atao hoe fanohanana reo a ny nivon'ny ireo federasionna samihafa. Amin'ny ankapobeny aloha raha hatramin'ny fotoana izay nampiarana an'la hetra io a tany amin'ny taona enina amby sivifolo sivinjato sy arivo ka hatramintsika amin'ny teny izao izany dia eo amin'ny un milliard deux cent ariary amialatsiny amin'la teny frantsay aloha izany fa izay no mahainga anazy ka hatramin'ny un milliard six cent ariary eo izany a isataona no vola azo avy amin'la hetra. Ankoatran'izay moa dia misy an'la fitantanana an'irenyla fotodrafitra sala secteur ireny a mety mampiditra koa io eo amin'ny 400 million ariary eo eo. Ao anatin'izay a dia maro ny sampanany vola io voalohany amin'izay moa ny hoe ny fanohanana ny federation sy ny programma fandraika amin'ny politika ministera mety mididiny io a eo amin'ny dimampolo isanjato ndreo tetibolo reo. Ao anatin'izay a isan'ny tsy azo adinoana fa ny lalao iraisam-pirenena zay mavesatra dia mavesatra dia manana anjara be dehibe tafita amin'ny fanomanana ny atleta sy ny fanohanana io matetika mety eo amin'ny dimy amby roapolo isanjato eo. Anisan'ny voalaza hoe tatoato hoe misondrotra hitana fisondrotana ireo zavatra anakiro azo angalana hitra ireo ny tokasikara moa izany tinyteneniny eto misondrotra koa ve izany ny volanitra tao amin'ny tafita ary dia tsy maintsy izay moa ny fantanin'ny mpanao fanatanjahantena hoe dia tokony tsy tokony hitompo koa ve izany izay mahazo fanampiana avy amin'ny tafita rehefa izay. Marina tokoa fa misonotra ary tsy mitsahatra misonotra ny vidin'ireny sigara sy ny zava-pisotro misy alkôoly ireny hatramin'ny taona enina amby sivifolo sivinjato sy arivo ka hatramintsika amin'ny teny izao saingy a ny arrêté interministériel izay nametra nyo hetra sy ny hetra manokana izay aorotsaka ao amin'ny kitapon'ny fanatanjahanteny io a dia tsy mba tatao izany fa tarifa fixe azafady amin'la fitenena fa tarifa fixe izany hoe raha maka ohatra hoe na dimampolo ny vidin'ny paket sigara na dimampolo amin'nyzato dia ariary dimy amin'izay ihany mirotsaka ao anatin'la kitapom-bolan'ny tafita zany hoe tsy mampiova firy izany a amin'ny akapobeny aloha indraindray aza saika miaina satria rehefa niakatra ny vidin'ny vidinentana dia araka ny fiaramasanay amin'ny sampandrarahany hetra moa dia milazatra reo a ny ena kely ny vantinytsika tamin'ny ty resaka sigara sy antiny nyfiakarany vidinentana dia somary mampiaina indray azy izay indraindray. Somary iverena kely le fanampiana fanohanana ny federasionna de satria isan'ny miaino antsika zao amin'izao fotoana izao reo filohana federasionna maro samihafa ny eo matetika amin'ny fiandohan'ny taona na amin'ny ohatra izao izany dia misy foana ilay hoe volana tokana ho an'ireo federasionna izay fanampiany ny fanjakana izany fanampiany ny ministera azony zareo tonga dia omena azonareo avy eo ministera omenany zareo mivantana ve iny satria matetika dia misy hoe ana federasion anankiray ohatra dia miteniny amin'ny ministera hoe enimpolo tapitrisa ariary ny anjaranareo federasionna zao dia enimpolo tapitrisa ariary iny ve tonga dia omeny tafita an'ilay federasionna sa ohatrotriny ahoana ilay fomba vesa satria miteraka olana mantsy izay eo anivon'ny federasionna sinareo ao amin'ny tafita hoe fa natokany fanlazain'ny fanjakana iny fa omenanay iny efa mitazominareo amin'ny tafita. Raha ny mikasika n'ny hoe ny tetibola izay vao mety voafaritra mialoha ho an'ny tafita aloha dia misy laminasa sy dingana matipaika tsy mahatsarahana momba ny fahazoana fanampiany tafita izay tsy mame vola hoe ity ny impolo tapitrisa ariary ho an'ny federasion anankiray ohatra dia avoaka ohatra izao ny vola makao amin'ny federasion tsy izay ny fanao amin'ny tafita tetibola mametraka an'iny fa fomba fampiasana indray a dia ny tafita mijery hatramin'ny atsipirihan'ireo fandaniana izay tsy maintsy atao a dia tafita mihitsy ny miditra mandray an-tanana azy a mba hialana amin'ny hoe zavatra tsy mazava fanamarinana fampiasana an'la vola dia tsy maintsy miditra amin'ny atsipirihany zay ohatra hoe ny fandehanana mankany ampitandramasina mamonjy an'ireny lalao iraisam-pirenena ireny a dia tsy maintsy ny tafita mijery hoe inona ny transport ahoana ny fomba billet d'avion sy ny fomba azona zay a tsy vola ny menainy federationna fa ny billet zay tandrifa n'la isan'olona.
Matetika koa zao indray tsy maintsy ny fédérationnay ihany moa izany no fanaraka mivantana aminareo, tiako teneny hoe indraindray ilay misy hoe ny club mandefa solotena roa any amin'ny fédératombaka eran-tany ery a, afaka mangataka aminareo hoe izy dia mety hoe azo avaly mahafa-po aminareo amin'izay, asa tsy maintsy mandalo amin'ny alalan'ny fédérationnay ihany? Mitoizako kely izay fanontanianam-bola izay satria ny mpanao fanatanjahantena eto amintsika izany amin'ny sport amin'ny ankapobeny dia nareo milalao baolina eny anivon'ny fokontany ary dia fazana izany hoe manao fanatanjahantena misy tanora ihany koa eny. Verina amin'ilay fanontanianam-bola teo ilay hoe tsy maintsy mandalo fédérationna ve izany sa ny olo tsotra na ny fikambanana tsotra dia afaka mandalo anivon'ny tafita avokoa? Raha ny marina le fanazavako teo aloha hoe ny atin'ny anjara asan'ny tafita dia manohana andreo fanatanjahantena avolenta na ny mpanao fanatanjahantena avolenta aloha voalohany, zany hoe eo amin'ny sehatry ny fédérationna ny tena fanampiana ataon'ny tafita fa mbola tsy tena midina loatra any amin'ny hoe liga section indrindrandrindra moa club zany fantatsika tsara fiarahan'ny Madagasikara tena be dia be tsy voaisantsika anisan'ny club noho izany a tena mipetraka amin'ny fédérationna ihany a ny fanohana ny tafita aloha. Misy an'ireny club ireny tokoa mangataka ary dia betsaka ny manana fahaserana satria toatra ny tsy mahazo fahafaham-po. Raha le tetibola lazaiko teo a dia tsy asahana mihitsy anome fanohanana club fa dia tena ny fédérationna ny équipe national izay aloha ny tena fetrany fanohanany tafita. Ny fanapa-kevitra indray eo anivon'ny ministera, ny ministera mahalala an'le hoe inona ny tsy maintsy fihetsika kely atao tsodrano hoany zay tsy de tena mibahana loatra zay fa fihetsika ataony fanaon'ny ray aman-dreny zay amin'ny ministry ny fanatanjahantena zay de ao amin'ny ministera no mametraka an'izay zavatra zay. Tamin'ny roa taona teo zay ngamba raha tsy diso a na tamin'ity taona ity ny efa tamin'ny taona lasa nitatra ny tafita, zany hoe naparitaka any amin'ireo faritra, inona ny tena tanjona amin'izay moa, inona zany ny asan' ireny a tafita any amin'ny faritra ireny? Tena tsara fipetraka ny fanontanianao Norbert satria isan'ny programma ny tafita moa zany a dia ny fiezahana manao fanapariahana ny tafita any amin'ny faritra. Ny antony dia mba marobe ny antony, tsy vola ihany ny fanampiana ataon'ny tafita, tsara-bola ihany fara-pitaovana ara-pikarakarana ihany koa. Dia ny ministera sy ny tafita moa dia nanao fifanaraha-pitantanana amin'ireny fotodrafitrasa ireny a, dia fomba anankiray izay nafahanay nametraka ny tafita any amin'ny faritra sahalan'ny tany Antsiranana zany zao tamin'ny taona 2020 arivo iny a, dia tafapetraka soamatsara ny tafita any faritra Antsiranana. Ato ato a dia ho apetraka ihany koa ny any amin'ny faritra Matsehatra ambony sy Atsimo Andrefana amin'ny alalan'ny fitantanana gymnazy anankiroa no Fianarantsoa ny any Tuléar. Azafady, ampiko kely mikasika an'le fametrahan'io tafita any faritra io zany dia mikendry ihany koa io a le mba hoe afahana manampy anyireny le ny any amin'ny ligue zany zao ohatra amin'ny alalan'le tafita any faritra mety azo an'le fanampiana. Amaraparana antsika azy Andriamatotalea mikasika an'ilay atao hoe miala amin'ilay fanohanana mandray anjara politika ankapobeany hoe fampandrosoana ny fanatanjahantena mivantana ve nareo sa zay hoe manohana ny fédération fotsiny zay? Rehefa miresaka an'ilay politika ny fampandrosoana fanatanjahantena dia tafita tena tsy afaka miala mihitsy, tena isan'ny mpandray anjara fototra ao anatin'ny fampirenena ho avy amin'izay ny ministera moa fa tao an-dalan'ny famolavolanana iny politika pirenena ho an'ny fanatanjahantena iny a, dia isan'ny tena goavana be ao anatin'izay ny fiheverana ny amin'ny resaka ara-bola sy ny tetibola ny ministera ny amin'io anatanterahan'ny politika io. Noho izany a mitafita zany a dia miara mamolavola miara mandinika sy manapa-kevitra ministera hatrany a ny amin'ny zavatra rehetra zay iverina mampandroso misy tetikasa masy Andriamatotalea izay nitenen'ny ministra tamin'ny fampirabana natratra ny taona iny hoe tokony hijery olona mifanaraka amin'ilay taranja anankiray isika manambatana aiza ho aiza zany zao nidingana iny amin'ireo satria nareo tao amin'ny ministera mihitsy a no nomeny an'izay hoe baiko zay. Isan'ny tena asa ataon'ny tafita ao anatin'le maizy azy ny tafita ny fanomanana ny tanikaetsa, ny tanikaetsa ny mpanao fanatanjahantena avolenta zany. Ny ministera tokoa dia nanao vaindondra raha niny programma iny a mba hijerevana ny fotony a ireo
solofo sy tanketsan'ny mpanao fanatanjahantena ka ato ato izany izao a dia izy tokoa izay programma izay a izay fifaninanana ho ataony amin'ny faritra tsirairay avy a ka ijerevana hitiliana nireo mpanora sy zandrikely a izay mpanao fanatanjahantena mitafita amin'izay fotoana izay a dia manana anjara lehibe amin'ny fanoanana arbola sy ny fikarakarana n'io lalao io a amin'ny atao anatin'ny fialatsasatry ny paska moa zany zao no anatanterahana azy io a mbola ho avy amin'izay ihany ny fanazavana avy amin'ny ministera misimisy kokoa ny lafin'ny teknika n'io hamarana andresakatsika ndre matotale inona ny fehiny azo amin'ntinana zay rehetrarehetra izay a mikasika ny andraikitry ny tafita angambany a inona ny fandarana asa tena akaiky akoatran'izay nyteneninao izay zany a amin'ntiana antsika azy raha fehezina aloha la filazana mikasika ny tafita dia tsara mazava angamba hoe rehefa miresaka tafita dia tsy hoe vola foana fa misy fa zay aloha zany ny zava-misy a tsy mianatsiny ny olona raha nihevitra an'izay fa ny tafita dia tena fanoanana isan'ny asa ataon'ny tafita manko mitady vola mba atonga n'la vola isy aloha vao afaka manoana ny reo programma maro samihafa reo dia anankiray amin'izay tsindriko ihany koa moa zany dia ny hoe ny angamba tsy mipetraka loatra ny hoe famezatsi ny tafita hoe aiza ihany ny tafita io manko rehefa mandeha na hatrany amin'ny fivoriny antenimiera pirenena aza dia mipetraka foana aiza la tafita atao tsy hitakory zay zavatra ataona aty aminay ny atrany tafita aloha dia eo amin'ny sehatra nationaly zany araka ny voalaza teo ny avolenta aloha nojerena fa amin'izao fotoana izao kosa dia ao anatin'ny programma tsy hoelaintsony amin'ny fametrahana nreo tafita any faritra zay mety hitatsika mivantana avy atrany any amin'ireny ligue paritra ireny a ny fanoanana ataon'ny tafita ya isaorana betsaka ianao andrimato ferakoto armanga erik luciano zay italie general ny tafita nitondra izay fanazavana izay fa marina tokoa fa dia tafita any amin'ireo zay antefany ny fanazavanao tamin'n'ity ariva ity isaorana ianao ny vahiny teto amin'ny fandarana mahery misaotra anareo nanasany